Misy autorisation ny vidy volamena manolotra anao ny Logitech. Tsara kokoa ny poziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miara-matomboka ary tonga soa tao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao takariva ny talata fa 1 ny volana aogositra izao. Reto ny lohateny. Italia, olona 12 no maty. Sationo vaovao anisan'ny aranao atao anatin'ny Logitech ianao asaina mpananjanana araka izany hatramin'ny farany. Ny tenako sy Pierdine Razavondramanana no hiaran'olitra aminao izany fotoanany fampalalam-baovao izany. Ao anatin'ny tapany faharoa kosa no anarahantsika ny zanam-pandarana teny anglisy ny ianao ary ny insolite isantantra ny vaovao kosa ny fanarahantsika ny à la une. Pepperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Ary dia ny vaovaon'ny politika ny fiainam-pirenena izany hoe ny fifidianana no resahintsika fantatrary fa 7 ireo kandida izay navita nametraka ny atota taratasy firotsahan-kofidiany teny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana hatramin'ny androany tamin'ny 5 ora hariva teo. Ny filoha teo aloha Didiratsiraka no namarana izany listry ny kandida izany. Rahantsika misimisy kokoa ny momba izay rehefa eo fa hatreto dia fantatra fa miantso ny kandida rehetra handray anjara amin'ny fifidianana filoham-pirenena mba hanatanteraka sy handray ny valiny ao anatin'ny filaminana ny SADC. Ho avy eto Madagasikara anatevina ny fanaraha-masony izay zotra-pifidianana izay ny solitena ny SADC amin'ny herinandro voalohan'ny volana septambra raha ny fantatra nandritra ny famaranana ny fihaonana antantony natao tany Namibia ny farany herinandro lasa teo. Mbola nanatra ny fiarabana ny Madagasikara tamin'ny nahafahana nametraka gouvernemanta iraisana isan'ireo anome antoka ny fisian'ny fifidianana ekeny rehetra ny SADC. Ny sabotsy lasa teo ny farana ny fihaonana antantony fa 7 ka ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy Dovelo Maxime no nisolitena ny Madagasikara tao anatin'izay. Raikitra efa napetraka tamin'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy sy ny lafin'ny fampihavanana rehetra eto amin'ny firenena. Amin'izao fotoan'izao araka izany dia mamolavola velorano na charte omena ireo kandida hirotsaka ho fidiana filoham-pirenena ny CFM. Velorano izay mirakitra ireo rehetra tsy tokony atao sy tokony arahany kandida hirotsaka ho fidiana filoham-pirenena fanadihadiny. Mbola tsy manomboka akory ny fanombohana amin'ny fomba ofisialy ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia efa betsaka sahady ireo kandida milaza hilatsaka manao tsy mety ho ny eo anivo ny filan-kevitra ny fampihavanana malagasy. Ohatra iray norasin'izy ireo tamin'izany ny fanaratsiana ataon'ny kandida samy kandida mijoro ary mametraka hatrany ny fampihavanana eo amin'ny samy malagasy sy ireo mpanao politika nefa no andraikitry ny filan-kevitra ny fampihavanana malagasy. Noho izany indrindra dia
mamolavola velo rano na karazana sharty izy ireo entina mampafantatra ireo kandida ny azon'izy ireo atao sy ny tsy azon'ireo atao mandritra ny fampielezan-kevitra. Dia namolavola zahay miaraka amin'ireo sampandraharaha-panjakana sy rafi-panjakana samihafa toa ny Bianco, ny Samifiny ary ireo namana avy amin'ny fiarahamonim-pirenena namolavola zay karazana charte anankiray mba mifampizarana amin'ireo kandida izay hirotsaka ho filoham-pirenena mba hiarahana manao sonia io charte io mba ao anatin'ny firalahina sy ny fihavanana no izoratsika amin'ny fifidianana ary koa anekitsika ny valim-pifidianana izay tranga. Izany natao mba hitsinjovana ny fihavanana sy ny tsy hisian'ny korontana aloha mandritra ary aoriana ny fifidianana. Namafisin'ny filohan'ny filan-kevitry ny fampihavanana nandritra ny fiona tamin'ny masovoan'ny Chine monina sy miasy eto amintsika izany ary nambarany ity masovo ity fa vonina hanampy an'i Madagasikara hatrany Chine indrindra amin'ny fotoana isian'izao fifidianana izao. Donc surtout pendant cette année. Manamafy ny fahavondronanay hiara-iasa amin'ny Madagasikara hatrany izahay. Vonina izahay hifanome tanana amin'ity firenena ity indrindra amin'izao fotoana hatrain'ny firenena izao. Izany hoe ny fifidianana izay ho atao dia ny fifidianana filoham-pirenena ka na aorianan'izany ary dia mbola hanohana tranan'i Madagasikara i Chine. Ny marana teo moa no noraisin'ny filohan'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy teto Ampeflo teto amin'ny FFM ity masovoan'ny Chine monina sy miasa eto amintsika ity. Anaraka tonga mboatra isika ary verneto rehefa avy eo. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao anohy ny fotoana isika raha anohizantsika izany dia ny tranga ampiaramonina iray haintrano ny tranga teny Anjanahary teny. Olona telo no maty vokatra izay haintrano ny tranga teny Anjanahary izay omaly alina somary nanao sarotra ny famonjena noho ireo trano ireo vita amin'ny hazo ka nampiparitaka vetivety ilay afo. Nijeriny zava-misy teny an-toerana ary Irina Andriamalala sy Kasam mbola manana. Olona telo mianaka no maty vokatry ny haintrano ny tranga teto Anjanahary 2S omaly alina. Trano enina tafo no rava tanteraka tamin'izany. Raha ny fitantaran'ireo mponina dia adina mpivady no niatomboha-loza. Taorian'izay dia nisy zavatra nipoaka tao amin'ilay trano misy azy telo mianaka nisian'ny fifamaliana. Io fipoahana io an'ireo mpiara-monina niteraka ny firehetana goavana teto amin'ity fokotany ity. Raha tamin'ny alina aloha zany tany hoan'ny tokony tamin'ny folo tany no niseho le mitabataba be ny taty ivelana. Za moa tato anatin'ny tato dia vao mivoaka dia fa afo no hitako. Dia niezaka namono ny afo fotsiny lo natao teo. Naratra aloha tsy dia nisy hoe naratra fa ny maty misy telo mianaka. Izy mivady dia ny zanany anankiray lahy. Zany hoe 20 taona moa zany le lehilahy, 20 taona le vehivavy dia herintaona sy tapany le lahy kely. Ny atombohan'le afo zany dia tao amina tokantrano anankiray tsy hay izay tena antony nisehony tao fa izy telo mianaka ny atombohan'ny afo dia kila firehatra tao tsisy azo natao inina satria nisy moto scooter tao anatin'ny tokantrano dia io moto io zany tena nanepitra azy telo mianaka kely. Dia izay zany ny fahoriana tena goavana indrindra ny fahafatesan'izy telo mianaka tao amin'ilay tokantrano iray fa ny fianakaviana rehetrarehetra tapotra tafavoaka daholo fa ny trano tompoko ny tsisy azo niraisina tsony sy netana tao anatiny. Anisan'ny roa niara-mbola tamin'ity loza ity ny fianakavian'ny Rasoa Zanamasy, izy izay mivarotra arina fandrehetra eto. Antarina no nitsangaran'izy ireo tao anatin'ny torimaso raha nisy orakoraka tany ivelan'ny trano. Tao an-trano efa natory izay tamin'ny fotoana iny nare olona miantso vonjy dia izay vao mivoaka. Ny fitrangan'le loza aloha tsy dia hitako fa efa ny afo mijoalajoala nanaitra satria zany miantso vonjy le olona tao hoe vonjy fa moa ny tranonay dia raha mivoaka zany dia efa afo be ny teo. Moa ny entanay zany efa may daholo ny sotra fitoeran'entana charbon may, ny lakozia may.
ho an'ny lehibe ny fokotany vantany voan'seo loza dia ny mpiaramonina no ny azakazaka namonjy aitrany faharoany isangoavy raha ity ho an'ny fokotany anjanahary 2S manoloana ny zava-mitranga toy izao dia misy ny tolotany narosy ny fokotany ho an'ny niarambony hoe izy foy aho omeny aloha ty olona telo mianaka izy maty tao amin'ilay trano anankiray fa nyrehetrarehetra tafavoaka daholo ihany dia io a noentinay hotolotra le manam-paoriana oraroa taty aoriana vao ningadona ny mpamonjy vony raha ny filazan'ny niarambony fa vantany voanareny vona kosa dia tonga nitondra ny voatsirambo ny tanana ny avy eo anivo ny commune Antananarivo renivohitra ny alatsinainy teo ihany koa tany Tomasina tokony tamin'ny folo maraina lehilahy iray nanao asa fanamboarana trano tao Tanamakoho no niaran-doza Matsiravina raha ny fanazavana nomeny ireo nanatry maso dia olana avy amin'ilay taribinjiro ny Jirama izay nandalo teo ambonin'ilay tafo no nitarika izao loza Matsiravina izao namoy ny enteny eo ity iray mpianakaviana 27 taona ity fanampanazavana avy hatrany tsy tonga ny fanampanazavana fa ho izany any Tomasina trantsika mpisoloky iray notrateaky ny zandary tao Tomasina ny alatsinainy lasa teo olona maro no efa tratra ny asa ratsy ny raha araka ny fanadihadiana ankoatra ny fanamiana sy ireo famantarana ho zandary dia tratra teny amin'ny ihany koa ny sandoka ho mpitsabo sy mpiasa avy amin'ny orinasa lehibe maro ao Tomasina izy araka ny fanadihadiana nataony Rodin Menjanahary any Tomasina ny farany herinandro lasa teo mpisandoka iray no tratrany teo anivon'ny zandarmarim-pirenena olona maro no efa voasandoka ity lehilahy ity izay milaza fa afaka mampiditra eny amin'ny sekoly fanofanao miaramila na tratrarana fanamiana mpitandro filaminana sy galona commandant de brigade izy nandritran'ny fisavanana natao azy ankoatran'izay tomboka sehampanjakana sy mari-pahaizana sandoka maro no tratra teny aminy ny ataony moa zany dia misy loka amizay amin'ny alalan'izy manao hoe milaza hoe fa gendarmerie zay tsy vitan'izany ihany koa izy milaza hoe matafiditra ny mpiasa any amin'ny gendarmerie dia be dia be koa zany le diplomato ny fanazavana amin'reto indray zany eto ny solokina hoe manao hoe pimasy mivavaka dia rahanao mila zavatra hampatsaratsara ny tenanao hoe toty ny zavatra mombamomba anao mety ny fikarohana sy ny fanadihadiana anenjana antadiny eo anivon'ny zandarmarim-pirenena ary tsy amela ireo mpiretsikomakombo na ao anatiny na ao ivelany na vita izao fisandohana izao ny atsika zany raha misy ny olona milaza fa hoe milaza hoe fa gendarmerie ny gendarmerie zany rehefa mandeha miasa aloha dia faraporatsiny dia tsy maintsy anakoroa dia aveo koa tsy misy olona miasa any anatin'ny tranony zany ankoatran'izay azo lazaina ho milamina ny tanàna ny Tomasina ankehitriny ary natao vaindondrara ny filaminana indrindra amin'izao taom-pialatsasatra izao mba andraisana ireo mpiala sasatra izay efa miamaro ankehitriny fa misehatra ny fanabeazana 7 isanjato ny tampahafahan'ny fanadinana CEPE ho an'ny Cisco eto Antananarivo renivohitra raha toka 750 tamin'ny taondasa raha mpitso amin'ny enora maraina no mipetaka eny amin'ireo ivitoeram-panadinana rehetra ny varin'ny CEPE eto Antananarivo renivohitra 20 isanjato kosa ny tapahafahampanadinana CEPE ho an'ny Cisco Antananarivo Antsinondrano ary 20 isanjato izany ho an'ny Cisco Antananarivo Avaradrano fa ijery ny vaovao ny kolotsaina indray sika sy ny finoana nanamarika ny Eid al-Adha ny finoana silamo tamin'ity androany ity ny fanindran-dalana amin'ny fankalazana atao any Lamek izay fotoana izay mampatsiahy ny sorona nataony Abraham izy ireo mitaratra ireo toe-panahy tokony ananana amin'izao fotoana ny fahafoizana izay nataony raha ny fanazavany mpampianatra ny finoana silamo endrika ivelany nampianana izany fanaovana asa soa amin'ny manodidina irindra tahiry sy tao farakotoniaina no mitaritra ny antsipriana izay Eid al-Adha na fety ny fanapahana fety iray manandanja amin'ny mpino silamo ankoatra ny Eid al-Fitr izay famaranana ny Ramadan ho an'izy ireo ny mpino silamo era-tany no miara-pala amin'ity andro an'ity
ary manome vahana ny fanaovana sorona tahaka nataony Abraham. Miompò tanteraka amin'ireo mpino silamo any Lamek, tanàna fanaovana fivahiniana masina izy ireo. Le histoire zany seho entre mpaminany Abraham sy ny vadiny sy ny zanany, reny zany lasa rituel islamika. Zay zany ataon'ireo pèlerin reo zay manao famangina masina ny Lamek, dia zay eto an-toerana moa zany misy rity izay ataon'zareo tsy ataony sasany izay any Lamek. Tsy mitsahatra ny mitombo ireo mpino silamo eto Madagasikara, tsy latsaky ny 10 isan-jato amin'ny vahoaka malagasy. Manaraka izay finoana izay, noho io dia manana ny anjara toerana izy ireo manoloana ny raharaham-pirenena. Tsy manana kandida ho toanana nefa ireo mpino silamo, saingy mijery ireo kandida heveriny kosa fa mifantoka tanteraka amin'ny fikatsana izay mahasoa ny vahoaka. Neneza aloha entina fivavahana ihany aloha pour le bien du peuple. Zay aloha ny afaka entina satria tsy hay zany zay ilatsaka ao zany chacun s'est dit hoe anao ny soa fa nenay zany entina fivavahana aloha tena hitanay hoe c'est la meilleure des choses. Toy ny fanao isaky ny faran'ny Ramadan dia teto amin'ny kianjany maki andro tampenaka ihany koa izy ireo no ny famotoana tamin'ity fety ny fanapahana ity, araka ny fomba dia fifamizarana hena no atao izy ireo rehefa tonga ny Idy. Vajery vaovao mikasika ny toetry ny andro isika ny vinavina ny mety toetry ny andro amin'ny ankapobeny ao anatin'ny herinandro no tanteriny Rina Andriamalala amintsika. Niakatra nanomboka androany ny maripana manerana ny nosy na eo azy izany dia mbola ifandimy ny rahona sy ny masoandro hatramin'ny farany herinandro zao. Mbola mitoetra ny tsiokan'ny Alzay izay saika manerana ny nosy, nisy ny orana malefaka amin'ny faritra sasatsasany toy ny Ansava, Nalanjorofo ary Atsinanana. Ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra Sisa, vinavinaina isinda tsikelikely ny orana ny faritra Alaotra Mangoro. Iena tsikelikely kosa izany ho an'ny faritra Nalanjorofo, Antala ary Atsinanana. Ho amin'ny Rapitso sy ny Alakamisy, itoetra ny Andianjavona ho an'ny faritra Voatany. Somary mafy ny rivotra ny faritra Iboeny, Nalanjorofo, Antala ary ny Morotsiraky Tôlanaro. Vinavinaina manodidina ny 20 hatramin'ny 40 ny maripana ambony indrindra, raha toa ka 4 hatramin'ny 10 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Tahak'izay ny vaovao ny teto an-toerana aloha fa raha ny maresaka avy any ivelany indray dia iresaka ny any Inde isika. Mitoetra ny fikaroana ireo olona tsy tapopoka taorian'ny oram-baratra nahazo any Inde herinandro lasa izay marina fanatratra 1000 ireo olona maty vokatry ny tondradrano. Mbola maro ihany koa ireo toerana tsy azo idirana ka nanasarotra ny fitondrana fanampiana ho an'ireo mponina. Antapitrisan'ireo olona voaterina findramonina vokatry ny oram-baratra mahery nahazo any Kerala tanàna ao Inde ny farany herinandro lasa teo. Mbola dibo-drano tanteraka amin'izao fotoana ireo faritra iva rehetra any an-toerana. Mivondrona ireto olona ireto tanjona ny tondra fanampiana amin'ireo toerana sarotra idirana. Andeha hitondra fanampiana ho an'ireo olona mipetraka any an-toerana sarotra idirana zahay. Mbola feno olona any izay tsy misy mitondra fanampiana mihitsy hatramin'izao fotoana izao. Tsy misy na toerana hipetrahana na sakafo hohanina, mila rano, mila sakafo anefa izahay. Marina fa mahatratra 1700 ireo olona maty vokatry ny oram-baratra nahazo any Inde. Herinandro lasa izay mbola maro ihany koa ireo tsy tapopoka. Analany mahery ireo olona nahazo fanampiana androany. Tsy afaka nanao tahaka izao nataona izao ny fitondram-panjakana noho ny hamafin'ny lozana azo. À cause de l'ampleur de la catastrophe. Marina fa iny oram-baratra mafy nahazo any Inde antaona maro izay eo ampanaovana tombana ny fahasimbana kosa ny tompona andraikitra ao an-toerana amin'izao fotoana izao. Fa niaran-doza ireo mpitsangatsangana an-tongotra tao amin'ny renirano Polino tao Italia Mali alina tratry ny tondra-drano tampoka mantsy izy ireo. Olona 12 maty ary 10 tsy mbola hita popoka hatreto araraky ny salany safarany voaray. Anisan'ireo toerana be mpitsidika ao Italia ny renirano eto Polino, niaran-doza nefa ireo mpitsangatsangana omaly, niakatra tampoka mantsy ny renirano tamin'ny fotoana io. 20 teo eo izy ireo no niaraka ary ankizy no ankabeazany, 12 tamin'ireo mpandeha no fantatra fanamony ainy ary 5 tsy hita popoka.
sady tery no lalina itereny ranony ragany aloha ity mbola mila midina 1 kilometatra mihitsy raha miainga ety ambony vao afaka manavitra olona ao niakatra tampoka tao anatin'ny fotoana fohy anefa ny rano vokatra izay dia nipitika tahaka nyreny bala ireny ny olona nipitika 3 kilometatra ny ala teo nitoetrany ny fikaroana ireo olona tsy hita voatsela kosa tsy ahivina no nafatesana olona 5 teto amin'ity toerana ity ihany noho izay antony izay dia norarana tsy azo nandehanana ireo mpitsangatsangana teto fa aorin'ireny vaovao ireny dia hiato kely indray isika ao anatin'ny dokam-barotra izay hoarahantsika aoriana izay dia iveryneto izahay hanolotra aminao ireo zanam-pandaharana tahaka ny teny anglisy ny insolite ary ny hoianao Mompana amin'ny resaka fampianarana ny teny anglisy ho amin'ity androany ity nasaina nanao candidat filoham-pirenena ireo sendranay teny andalana teny tao anatin'ny hoianao ary glasy fihinana mendrika bulldog no arahanao anatin'ny hafakely ireny avy no miandry anao aorianan'ireto dokam-barotra ireto